aoka iaraka ivavaka isika tompoko misaotranao zay ryandriamanitra ray malalo y amin'ny alalani jesosy kristy tompo na traranay ity maraina vaovao ity misaotranao zahay noho ny famindra-ponao mbola afaka mandreny teninao tenny fiainana teny izay fotitraina ko mangataka aminao indrindra zahay mba ho isan'zay velominao amzany teninao zany zahay varaka zay tinao ambara aminay ko dea velominao amin'ny sakramenta anao zahay dia ny sakramenta ny fanasany tompo no hoenonay zao marain' zao mangataka indrindra nefa zahay tsy no ny aminay fa nony aminao jesosy kristy lay ti anay no azoanay zanyfhanzny ary de misotranao koa zahay ho an'zay miaino izao teninao zao aokaanymba aazo famphirzana dia matoky zay jesosy fa iteny aminay anao araky ny fombanao amny anaranao jesosy kristy tomponao agatana izany amen teidnit zay ajartsika amzao maraymba vao zao r avana di ho itatsika ao amin'ny jaona tokofahenina andininy faefatra ambidimapolo jaona tokofahenina andininy faefatraambadimapolo mivako toy izao ny teny amin'ny anaran'i jesosy izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rahako no manana fiainana mandrakizay ary izaho hanangana azy amin'ny andro farany ray masinao manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny famarinana amen ry avana malala ho aminareo rehetra ny eny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'n'andriamanitra raintsika sy jesosy kristy tompo amen jaona tokofahenina no misy ny anjara toritenitsika ry avana zay anambarany tenin'andriamanitra atsika mazava fa jesosy no fototry ny aintsika jesosy no fototry ny aitsika matetika amantsy dia ny zavatra mety ho levina tahaka ny hoe mofo na ny hanina mety ho levina izany no eritreretin'ny olona hoe fototry ny fiainany na fototry ny fahavelomany ambarany tenin'andriamanitra amin'nity toko faenina ity ao amin'ny jaona fa eo amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andinin'ny fahadimy mby folo dia ny namokisany jesosy ny dimy arivolahy <laughs> tany anevitra amin'izany famokisana ny dimy arivolahytany anyevitra izany dia aseho 'ny tenin'andriamanitra tsy ny hoe ny fanalàna azy tao anatin'ny hanoanana fotsiny nokendrenn jesosy ranamoky ny dimy arivolatany any efitra izy fa ny any aono mazava amintsika koa fa efa manomboka ny fanasana be any ankotry manomboka izany ary izany de azo lazaina ilay tenin'andriamanitra hoe sambatra izay inakanina na handray anjara am'izany fiarahana mihinana ao amin'ny fanjaka n'andriamanitra izany ary tiana tsindriana ihany koa am'izany ry havana dia efa eto amintsika ny fiainana mandrakzay izany no mahafototry ny aina any jesosy satria izy efa mamelatra ny fanasana zay efa santatry ny be zay mbola o omeny antsika ao amn'ny fiainana mandrakzay zany ary efa entiny sahady eto am'ty zao tontolo zao ity ny fiainana mandrakzay jesosy syny mitondra izany ho anao ary tanterahany eo am'ny fiainanao zany atsapahnao fa fototry ny ainao izy eo amin'ny jaoina toko fahenina andiny faharoamroapolo ka hatramny fadimapolo dia aneona mazava ny anatra zay nataony jesosy ho an'ny olona zay mieritreritra hoe ny mofo izany no fototry ny aina ny sakafo mora levina izany no fototry ny aina dia ho jesosy izao no mofonaina aza miasa ahazo ny anina mety ho levina fa ny anina zay maharitra ho fiainana mandrakzay zay omeny zanak'olona anareo fa izy nonasian'andriamanitra ray tombokaseh arak'izany ry havana dia mazava ny teniny jesosy fa ny fiainana ho mandrakzay ny fiainana maaritra ho mandrakzay dia jesosy no manolotra izany jesosy no manolotra izany koa tia ny ambara aminao androany fa tsy misy fiainana hivelany jesosy tsy misy fiainana hivelany jesosy ny mana tany anefitra azy zay nyeritrereti ny zanak'israely hoe namoki ny razany tao anatin'ny efapolo taona fa izaho zay niinana izany dia maty any maty any fa zay manana ani jesosy kosa zay mino an jesosy kosa dia izy no manana fiainana maharitra mandrakzay eto amin'ny anjara tenytsika androany dia ao anatin'ny pero kopa eo amin'ny andiny ny faraky ambidimapolo ka hatramin'ny fahavalo ambidimapolo izaho tenin'andriamanitra anjaratsika izao eto dia mifototra indrindra lalindalina kokoa ny nambarany jesosy ny amin'izay mahafototry ny fiainana azy dia ny ahafahany miditra eo amin'ny fiainany olona afahany manapaka ny fiainan'ny olona ary dia amin'ny alalan'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo no am fan na ti ny ambara amzany amn'ny alalan'ny fandraisana fanasany tompo no idiran'andriamanitra eo am'ny fiainany olona ikorianany rany jesosy eo am'ny fiainan'olona ary tena fototry ny fiainana tokoa jesosy amzany hitatsika eto amin'nyanty andinyny faraky amdimapolo ka htramy faval amdiapolo ity ny fampianarany jesosy ny am'izany fanasany tompo izany miverimberinao ny voambolana hoe mihinany misotro ny nofo ny rahako zany no ambara dia voambola ny fanasany tompo izany ary ao amin'ny lioka dia mazava ny teny nanindrena ny fanasan'ny tompo fa ao amin'ny jaoina kosa de iti andinyny faraky ambadimapolo ity no milaza izany teny nanendrena ny fanasany tompo izany hoy jesosy ny mofo zay omeko dia ny nofoko ho fiainan'izao tontolo izao zany de mitovitovy amizay ambaran'ny loka toko fahroab roolo andinyny faibolo oe iti no tenako zay omena ho anareo jesosy manolotra ny tenany hoanao jesosy manolotra ny tenany aonyanao ono vlazan'nyhebretoko oo andinny e na noaony fiiavan jesosy izy dia nanaiky ho tonga olona ho tonga nofo hananany tena mba hitovy aminao hitovy karazana amintsika zay olona hovonjena ary hoy ny andinin'ny fahafolo ao amin'ny hebreo toko fahafolo hoe taminy nananterany ny tenany jesosy kristy indray mandeha nanatitra ny tenany indray mandeha teo amin'ny azo fijaliana izy na oana moa no hoe indray mandeha fa tsy hoe isataona na miverimberina izany satria ryavana ny zanak'andriamanitra jesosy kristy no manolotra ny tenany ho sorona indray mandeha satria masina ary tsy misy tiny voasaraka taminny mpanota ka raha nanao fanaterana ny tenany indray mandeha teo amin'ny azo fijalina izy dea nahavita famonjena ho mandrakizay zany no mahazo antoka ny famonjena zay ataony jesosy kristy azo antoka tokoa ny famonjena zay nataoni jesosy kristy satria izy no nanokatra ny lanitra ho anao izy no nahavita famonjena ho anao satria na am'izao zay nahafitany famonjena izao azy jesosy kristy rehefa niakatra ho an-danitra de mifona ho anao mifona ho atsika izany no ma atoko ny fiainatsika tsy fiainana mandalo fa ny fiainana o avy rehetra ny fiainana mandrakzay nanaiky ofaty jesosy hanolorany fiainana ho anao na naiky ofaty izy hanolorany fiainana ho anao de hoy ny tenin'andriamanitra zay anjaratsika ty hoe zay mihinana ny nofony zanak'olona sy misotrony rany no manana fiainana mandrakzay izay tia ny jesosy ambara am'izany dia ny fihinanana ny fanasan'ny tompo tsy hoe hihinana ny nofin'olona na isotro raha zay fady amin'ny jioso zany fa izaho ny fandraisana ny fanasan'ny tompo no tia ny jesosy ambara am'izany areto dia ho anao zay manana njara am'zany fandraisana fanasany tompo izany ary dia tao amin'ny ten'andriamanitra anao mba ahazoto amny fandraisana ny fanasany tompo satria fiainana mandrakzay ho anao zany hoy ny tenyizay anjaratsiketo hoe fanomezana ho an'izay mihinana ny nofony jesosy sy misotrony rany ny fiainana mandrakzay manolotra fiainana mandrakizay ho anao jesosy mpamonjonao jesosy ary manomeo anao izany maimaim-pona maimaim-pona zany ary ononony alehibe ny fitiavany ianao ary zay fa niaretany ho anao jesosy kristy volona hamaly hiaino sy hamaly ny vavaka zay ataony fiangonana isa-potoana hoe omeo fiadanam-panahy sy fiainana mandrakzay ny mpandray fanasany tompo zay manatona n latabatrao ravn fiadanampanahy ilainao zany ilainy fiainasik zany fiainana mandrakzay ananonoon zany no mahatongaany olon idodidody etseroa mba hitady fiadanana itady fiainana tsy ahita zany anefanao raha mbola hivelan' jesosy ary zany no italahoatsika ny famidram-pony ao amn'ni jesosy kristy no hahitatsika fiadanam-panahy sy si fiainana mandrakzay hoy lotera ny soa azo amin'ny fanasan'ny tompo dea ambarany teny hoe ity no mena ao anareo ary ity no alatsaka ao anareo ho famelany keloka fa amn'izany teny zany no anomezany antsika ao amin'ny fanasany tompo ny famelan- keloka sy ny fiainana ary ny fahafinaretana mandrakzay fa zay misy famelan- keloka no tsy maintsy misy fiainana sy fahafinaretana mandrakzay arak' izany ry havana fiainana mandrakzay zay tena misy fotony misy orenany tsara izany ambaran' jesosy aminao zany de tsy afa fa ny famelana ny elokao ny famelana ny elokao ka isan'andro jesosy dia milaza aminao avy eo amin'ny azo fijaliana ka milaza aminao hoe matokianaka voavelany elokao tsy teny fotsiny zany ry avana fa sady teniny jesoso zany no notaterahany teo amin'ny azo fijaliana anananao famelan-keloka anananao fiainana fotsotra mar marina sy ahzo antoka izany tenin'andriamanitra izany ry avana malala jesosy kristy ary tyampitoetanao tsara ao amn''zany famelany keloka noho ny falasany tompo izany amn'izany famelany keloka atolony anao isan'andro izany azonao antoko zany azo antoko o zany ary aza misalasala aza oisan'izay molimonina na mia- mametraampanotanina na koa hiala am jesosy satria hoe sarotra ny miaino any zany tsy sarotra zany rava fa izao ataonjaysosy mihitsy zay amora ny azotsika izany fa nolorany anao ny fiainana mandrakizay zany ary eo amin'ny andininy fafito ambo dimapolo amiity jaona toko fahhenina ity jesosy de milanza hoe ary tahaka nanirahny ray velonahy ary zao koa velona amin'ny ray dea tahaky izany koa zay mihinanahy no velona aminy ko inona no tiany jesosy ambara amzany mbola manamafy ny mahafototry <muchas> ny ainea ny aitsika an jesosy zany jesosy mampandray anjara tsika amin'ny fiainan'andriamanitra mahagaga loatra nyari avana hoe fiainan'andriamanitra dia ampandraisi ny anjara amizany ianao noho ny amin'ny finoanao an jesosy nohon ny ami'ny fandraisanao famelankeloka nohon ny amin'ny fihinana noan'ny fanasan'ny tompo zava-dehibe loatra zany zany no mahasarobidy zay nataon'andriamanitra zany no mahasarobidy ny famonjen'andriamanitra ry avana malala ny teniny jesosy eto de ny hoe ianao koa mba ao amin'ny ray ianao koa ho ao amy jesosy ianao koa hiray ao amin'ny fanahy masiny tsy ahafarihavany zany fa nampidirina ao amin'n'andriamanitra raysy zanak'ry fanay masiny ianao noho ny famindrampony ary mo an'izay tsy mpandray fanasany tompo moa dya efa notaterahny jesosy teo am'y batisa masiny zany efa notaterahany jesosy teo amy batisa masiny nampidirany atsika ho ao aminy ah tonga atsika ho tafaray aminy ka ilazanynytenin'andriamanitra hoe tomo era amiko ary zaho aminareo jaona toko fahadimy ambyfolo andinny faefatry tena hoe fitoeranao ao am'y jesosy ao amin'n'andriamanitra raisy zanak' ary fanay masina no tiany atao eo amn'ny fiainanao ho an' izay mpandray my fanasany tompo marina de mikorina ao anatin ny ran jesosy ny mofonaina no ivelomany ary izany indrindra dia arena sarobidy zay atolotra ao amn'ny fanasan tompo jesosy nofototry ny aitsika ry avana ary izy lay tonga nofo hanatanteraka ny fanavotana asy anao izy no anatitra ny tena ny masina teo amin'ny azo fijaliana hofanatitra azoana nyizany famelan keloko mandrak'izay zany ny rahany masina no nanaova 'ny fanavotana sy fampiavanana amin'andriamanitra mazava ny teni jesosy eto ry avana izy no nasiny ray tombo kasé tombo kase fa izy no anome fiainana ho anzao tontolo zao izy no fototry ny fiainana ary rah tsy izy hoyjaona hy any te tsy nisy ny fiainana teto am'zao tontolo zao fa ny fahafatesana noo ny toetra mandrak'zay teto ary di ao anatin'ny fahafatesana sy ny fahaverezana mandrak'izay ny olona raha tsy netiny jesosy ho atsika izany fiainana mandrakizay zany ry avana malala manana njara amin'i jesosy ianao ary izy amelona sy anoana ny finoanao azy ary sakana ireo zay mampisak mampisarak' azy mampisaraka anao aminy izy ary ny fanay masina no ahatanterak la fitoeranao ao am jesosy ary ny fitoeran jesosy ao anatinao tsy nao itsony novelona isty oeonaonoaketrak skivony fonao indraindray noho nota s <coughs> ny tsy faobiaznao ny fakelezany fononao o velomy ny iranao ny hirany am jesosy sy ny rany izy no hanadio anao amizany ranyky sany ary izy no may manavitra anao mba ho an'ny ray ary ho afaka ny tahotra ao noho ny zay ataony jesosy ka dia ho afatahotra toko ianao ary azo toky fa jesosy no fototry ny ainao de ho an'andriamanitra rereny voninahitra zay atramy talohaindrindraka aho mandrakzay amen ry avana malala raiso ny fitahina ny fahasoavan'i jesosy kristy tompo ny fitiavanaandriamanitra ray ny firaisana amin'ny fanay masina ho aminareo rehetranye amen